Atena ny fiarabana zay efa natolotry namana mpanao gazeta ao anatin'ny fampalalam-baovao teo tompoko lahy sy tompoko vavy tafiditra tao anatin'ny fandarana dinika isika amin'ity androany ity. Manasa manam-palajana izay anaraka ny resadresaka sy ny famelabelaran-kevitra natao ihany koa hoe ady-hevitra atao anatin'ny fandarana. Andriamatoa Tia Andrainy Michel Patrick no vahin'ny fandarantsika androany. Miaraba Patrick. Miaraba anao, miaraba ny teknisianina rehetra izay mikarakara mahatonga an'izao fandaharana dinika sy ady-hevitra eto ambony latabatra zao. Tsara patsahivina antsika fa patsahivina sy ampahafantarina moa zany no marimarina kokoa fa mpampianatra ny vahintsika avy eo amin'ny génération mpanabe ho an'ny fanavaozana na ny ZNMF. Ohatrany hoe somary vaovao sy nanaitra ny olona ny zavatra nataonareo tamin'ity herinandro ity moa zany ny marimarina kokoa nisy alay valandresaka sy famelabelaran-kevitra izay nataonareo tamin'ny mpanao gazety. Ny fanontaniana mipetraka voalohany hoe inona ny tena antony nanangananareo an'ilay plateforme na ataoko hoe fikambanana izay ho an'ny mpanabe eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Inona ny tena tanjona napetraka ihany koa ao anatin'ilay fikambananareo? Ny antony nanaovanay an'le fikambanana génération mpanabe ho an'ny fanovana dia tsotra. Anairana ny mpanabe rehetra aloha satria raha jerena ny toedrara mandalo teto amin'ny firenena, tsy crise politique na crise post-électorale toy ny mahazatra antsika hoe fifidianana fa tena crise sociale. Zany hoe mila jiro, mila rano, mila fanovana le rafi-piaramonina sy le fiainana mihitsy zany amin'ny ankapobeny. Ka raha vao miresaka tsika rafi-piaramonina sy ny fiainana amin'ny ankapobeny dia ny mpanabe no mpamolavola ny olom-pirenena ao anatin'izany. Ka izay no mahatonga anay hoe tsy nijanona fotsiny na ionina fotsiny hoe amin'ny resaka fitakiana teritery fa tena fitakiana mihitsy hoe tokony hivondrona amin'ny mpanabe mandray anjara fa atsika no manovana zany resaka rafi-piaramonina sy ny mahatsara ny fiaramonina na eo amin'ny fari-pahaizan'ny olona zany na eo amin'ny fahaiza-manaon'ny olona zany. Ny mpanabe resahako eto aoka ho fatatsika fa ny saina matsilona ny intelligence humaine dia azo zaraina reto avy. Misy ny intelligence scientifique, ny intelligence littéraire, dia ny intelligence sport, dia ny intelligence culturelle, dia ny intelligence de compréhension des mondes subtils. Misy karazany valo moa izy ireo fa tsy hivelabelatra amin'izay ny ataoko eto, fa misy mpanabe avokoa amin'izany rehetrarehetra zany. Fa ny zavatra tsapa aloha amin'izao raha mbola ny eto Madagasikara dia ny resaka ao amin'le intelligence na littéraire scientifique. Io zany no tena volavolaitsika ary io ihany ny fantatry ny fonction publique. Rehefa volavolaina any ampianarantsika dia ny matière littéraire sy ny matière scientifique ihany fa ny resaka art sy ny rehetrarehetra misy mpanabe nanareo mpanao gazety ary resaka fanabeazana avokoa zany rehetrarehetra zany. Ka raha hitentsika hoe ndao ovaitsika ny fiaramonina dia ny olombelona sy ny sain'olombelona zay ho volavolaina aloha no volaina. Zay aloha zany mila hovaina voalohany. Ka noho izany zany tapa-kevitra izay tao anatin'ny génération ny mpanabe ho an'ny fanovana hoe ndao tsika hiantso ny mpanabe rehetra, be da be ny lesoka, be da be ny zavatra mety amboarinao ary misy zavatra tena mila atolotra mihitsy eto amin'ny firenena hanatsarana an'izany fanabeazana na ny formation amin'ny resaka asa zany. Ny formation misy amin'izao ny formation fotsiny ohatra hoe ho an'le olona ohatra hoe manao Jeune France na manao tantely, maro ny formation misy fa mbola tsy ampy reny, mbola mila formalisena reny zavatra reny fa tsy andraikitry ny ao ministera fotsiny fa andraikitry ny mpanabe zay manam-pahalalana, manam-pahaizana mahay mampita an'izany. Zany hoe mila mivondrona amin'ny mpanabe rehetra manerana amin'ny Madagasikara raha tiatsika iovy ty Madagasikara. Raha mijery miresaka hoe mpanabe zany isan'ny tsikatra hoe ministera betsaka syndicat indrindra ataoko hoe any amin'ny 700 any angamba ny syndicat ao anatin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tsy ampy ve sa tsy mirahina sa tsy resy lahatra ao anatin'ilay fanavaozana ny syndicat ka nahatonga anareo hoe andao hatsangana ity plateforme ity mba hahafahana mitondra ny mpanabe ho any amin'ny tena fanovana sy hitazona ny tena andraikiny? Ekeko tokoa fa ny ministera ny fanabeazam-pirenena no tena be syndicat indrindra
sady hery zany no anay a nefa mety ho falemena koa arakaraky ny ampiasaina azy zany raha tena mandeha ny firaisan-kina fitovian-kevitra sy fitoviana fijery lasa hery zay fa mazava ho azy fa lasa fahalemeny zany raha toka misy manipulation na misy hoditra akondro na lasa atao fitaovana fotsiny fiakarana izy fa tsy hoe tsy ampy akory ny syndicat no natonga anay hoe nanao nyty génération mpanabe ho an'ny fanovany ity fa araky ny lazaiko teo mivelatra be izy ity tsy ny fanabeazam-pirenena hitanao zany ianao ary zao fa vao miresaka hoe fanabeazana de fanabeazam-pirenena ihany ny ao anatin'ny sainao fa zany hoe miteny aminao naveriko teo ihany ny intelligence humaine hoa tsy intelligence littéraire scientifique fotsiny fa misy ihany ireo mpanabe toy ny mpanao sport mpanabe ne zao mpanao sport mampianatra komby fotsiny sisa sy ny sisa zany rehetrarehetra zany olona manabe vahoaka avokoa zany rehetrarehetra zany ka zay mahatonga na miteny aminao hoe ity resaky ity zany tsy eo anivony mainina fotsiny marina fa mpampianatra ao amin'ny éducation nationale fa ity zavatra resahany eto tia de tena antso ho an'ny mpanabe rehetra rehefa tonga moa ny syndicat ny fitakina syndical moa ny efa hitantsika fa voafetra ihany zany hoe mainina ihany voafetra zany hoe raha io hevitra io zany hoe avelantsika ho andry zareo zany satria nendry zareo ny zoan'ny mpiasa hoe zao ny zoan'ny mpiasa fa ity tsy resaka zoan'ny mpiasa fotsiny ao anatin'izay indrindra matsapa tena ve zany nareo mpampianatra fa isan'ny tompona andraikitra mahatonga an'ilay firenena ho somary tsy tafavoaka raha toko hoe amina resaka fari-pahalalana eto Madagasikara satria raha miresaka ny tatitry ny banque mondiale tsika classe de T3 ny voan'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana zao a mahatsapa an'izay ve ianareo tonga amin'izany zavatra eritreretinareo tao zany ndo ho foazina sy hatsaraina ny fanabeazana eto Madagasikara alohany amaliko an'izany a averiko kely any anaty tantara aloha ianao raha tany amin'ny taona 5 tany a ny japonais zany mbola nandeha nakaty amintsika nianatra anamboly vary mbola nianatra informatika zany tao amin'ny eny fianaratsoa raha ny faripahaizan'ny malagasy tam'izany a zany olona mianatra tao amin'ny lycée technique Larby zany tena milaza aminao fa ny conseil de classe tam'izany ny gouvernement tamin'ny république voalohany no mandinika hoe ahoany reto mpianatra reto ny mpianatra avy tao amin'ny lycée technique Larby tam'izany ohatra tsy mila hoe mangataka bourse na inona fa vetrany de makany andafy mianatra ilazana aminao zany fa tena ambony de ambony ny faripahaizany ny malagasy tam'izany satria avy de avy ny lentan'ny fanabeazana inona ny antony tonga an'izany éducation qualité zany satria voalohany indrindra misy kalitao avy de avy ny fiaina amin'ny mpanabe ny mpanabe tam'izany ny karamany sady salaire de référence no salaire majoré zany hoe tsy mila migrève izy fa vao misy mampiakatra de miakatra ho azy zany ny mpanabe tam'izany fa amintsika miteny zao lasa faralahana asy ho asan'ny mpanabe resahako eto na mpanabe amin'ny sport ary jereo zao ny sport amin'ny barea fa raha matsiaro ny tantara andry maître akiritsika tam'izany matona mokatra ohatr' zany club tena mafy zany ny mpanazatra sy mpanabe tam'izany betsaka ny ohatra na tany amin'ny volleyball zany dikan'izay zany de zao midina mihitsy ny lentan'ny fahalalantsika am'ireo endriky le fanabeazana zay efa nyresahako teo ireo ka izany no mahatonga anay ao amin'ny génération mpanabe miantso ny mpanabe rehetrarehetra hivondrona ho avy ny concertation nationale ahoana ny amerenatsika an'izany ny voatsika avy de avy zany ahoana ny amerenana an'izany rehetrarehetra zany ankehitriny ny fanabeazana lasa faralahanasa ka tsy magaga raha lasa faralahany koa ny firenena malagasy inona moa no nampandrosony Maurice ny fanabeazana ny namboariny inona moa no nampandrosony Japon torak'izay ihany koa jereo daholo ireo firenena zay tao anatin'ny fasairanana tena efa tena hoe latsakakady fa rehefa tena ny kitiandry zareo miverenana ny fanabeazana sy ny fikolokoloana ny maha olona ny fampitana ny fahalalana any amin'ny olona de jereo fanandroso reny fireneny reny
Inona zany mety mahatonga an'izay hoe resaka rafitra ve sa lay ataoko hoe système éducatif mihitsy no somary olana ve raha ny fahitanareo anazy? Ny rafitra, ny politika ampitantanana. Satria tsika zao raha anapa-kevitra, meko ohatra ianao zao am'izao am'ty programme vaovao ty hoe aha, ny Banque mondiale manome vola anova programme tsika. Hitanao zany de dikan'izay zany fa misy idirany any ivelany koa zany le izy. Io zany tena raha amiko ny fijeriko azy ty hevitry manokana. Ny aty amin'ny labolatany atsimo mihitsy no manana an'io aretina amin'ny resaka fanabeazana io. Ngamba ny vahoaka mahay ngamba ny sarotra badona sy sarotra rebrebena, mety izay, mety isany, mety misy an'izay politique machiavélique zay ao anatiny io. Fa tsy any ny tena zava-dehibe, fa ny finiavatsika zay efa matsapa hoe efa tsy mety tony ty fandao amboarina. Za tena masamilaza zato isanjato eto fa na mbola hiditra 10e république ary tsika, ka mbola ohatrin'io ny endriky ny fanabeazana, tsisy fandrosoana zany eto. Tsy hisy fandrosoana zany eto. Ohatra zao tamin'ny andron'ny président Ravalomanana nitondra izy tamin'izay tao amin'ny QMM de tsy mahay manao soudure tsika malagasy fa tsy maintsy miantso Philippines andeha hanao soudure atao amin'ny QMM. Betsaka ny ohatra azo lazaina ohatran'izany. Inona moa mahatonga an'izany? Fanabeazana. Mirehareny mpitondra fanjakana hoe nahazo 5 millions de dollars tamin'ny Banque mondiale tsika. Olona tongotry Ronaldinho ka 75 millions de dollars. Tongotr'olona ray ve zany no mihoatra lavitra noho ny gouvernement inona sy mitantana an'ity fireneny ity. Fa tadio tsara fa zany Ronaldinho zany fanabeazana, école de football no natonga an'izany. Ka io na hoaizy tsika na hoaizy. Rehefa ataontsika tsinitsiny io fanabeazana io am'le endriny rehetra le nolazaiko azy teo. Eto foana tsika, ifampijery eto tsika. Fa tsy misy fandrosoana zany io. Somary raisiko manokana ny mahakasika ny eo anivon'ny Maine, manahoana ny fahitanareo an'ilay resaka programme mpampianarana ary am'izao fotoana izao, indrindra fa itsakilany moa zany rehefa niresahanareo ihany koa ny mahakasika ny resaka hoe tsika eto manana diplôma maro samihafa, ny katolika zao manana ny karazana hoe fanadinana ho azy manokana ihany koa. Mety miteraka akony ratsy eo amin'ny resaka fanabeazana eto Madagasikara ve ny endrin-javatra tahaka an'izany? Raha ho manokana aloha mba hipetraka ny antsoina hoe égalité de chance. Zay mantsy ny tena premier principe amin'ny resaka fanabeazana hoe mitovy isika rehetra ao anatrehan'ny fanabeazana. Zany hoe tsy misy tombony, tsy misy ala. Hoe ty zanak'alafa. Marina fa any ambanivohitra rehetrarehetra any tena tsy ho hita mihitsy zany égalité de chance zany. Satria ny foto-drafitrasa rehetrarehetra mbola manahirana. Ary tadio tsara koa fa ny éducation nationale ne lazain'ny Banque mondiale fa hoe budget mihinam-bola fotsiny, budget tivoro izy. Fa zao ny teneniko aminao fa ny arena ny amin'ny malagasy vola fitaovana fa ny arena de ny fahaizana. Ny arena de ny taranaka, ny arena de ny tanitsika. Zay ny fomba fisainan'ny tolo malagasy. Ka raha zay fomba fisainan'ny Banque mondiale zay nitondrantsika anazy, de tena hita mihitsy hoe misy olana ao anatin'ny éducation nationale. Lasa misy baka katolika, baka fanjakana, lasa misy hoe série A, C, D, L, S, OZ. Izany rehetrarehetra zany mitsindry avy any ivelany. Zay avy amintsika ihany koa moa io am'le hoe mila mitady vola ampamatsy volontsika, de lasa ataontsika kilalao le fanabeazana. Fa zay ihany no hitanao fa any amin'ny sehatra hafa any na any amin'ny teknika any. Ny teknika am'izao lasa matière ny enseignement général ny ataony. Ny fitaovana rehetrarehetra ao amin'ny lycée technique Larbio efa antitra be daholo. Ny zavatra tena lehibe sy antso ary firaisan-kina atao am'izao ane ndaotsika rehetra ho an'ny fanabeazana fa efa tsapatsika io crise sociale io, crise ny jiro sy rano io. Zaiko aminao ane fa zany resaka jiro sy rano zany any amin'ny firenena hafa any
ny olona tsirairay avy mahay manamboatra ny jiro ao an-tranony raha ampianarina ny resaka énergie libre ny am'izao fa mandeha aiza ny fahalalana am'izany tokony ampitaina amin'ny tanora betsaka zany ny zavatra mila jerena ao anatin'ity sehatry ny fanabeazany ity zany jiro sy rano zany tsy tokony olana mihitsy zany am'izao 4e siècle vetsika 2025 de manao production ana courant 220 volt ao tokantrano mbola manahirana zany ene mpianatra ataontsika ny amin'ny 6e 5e any Chine ny manamboatra an'izany groupe zany iverenao kely ny mahakasika an'le resaka hoe fanabeazana eto Madagasikara io inona ny mety antony mahatonga an'ilay hoe somary sahirantsika vahoaka malagasy indrindra fa ao anatin'ilay hoe fikarakarana ny mpanabe any fotony tsika zao eto Antananarivo tsy inona mahita hoe ohatrohatran'izao ny mpanabe eto Antananarivo fa ny any amin'ny faritra tsikatra hoe misedra olana zay fanabeazana zay inona mety ho anton'izay indrindra fa ny mpampianatra zany resaka fizika no resahako na mijery ny fomba fitafy na fiakanjo na ny sakafo tsy araky ny tokony ho izy inona mety ho antony mahatonga an'izay hoe tsy firarahin'ilay fanjakana lay fanabeazana ve sa olana ara système mihitsy ao anatin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny tena mahatonga an'izany rehefa mahantra ny firenena ray de ny système éducatif foana no vo ny olona zay misehatra ao tsy de tena misy kalitao ny fiainany indrindra moa any ambanivohitra be lavitra andrina zay resahanao zany zay aloha zany ny antony anankiray hoe le toekaren'le firenena mihitsy zany no marefo ny mety mahatonga an'izay ihany koa ny olombelona mitombo ao amin'ny commune sy eo amin'ny fokotany ray mazava ho azy fa rehefa me mitombo any zazo reo tsy maintsy mianatra meko ohatra zao ianao tamin'ny 2024 tam'za voatendry proviseur tam'zany fotoana zany nalefa daholo ny mpampianatra contractuel rehetrarehetra lasinareo mandeha manao proviseur ary am'le lycée communal manerana Madagasikara io satria nahoana ny olona me mitombo ao amin'ny commune anankiray ny faripahaizan'ny olona ray BPC de CPE de ny ray aman-dreny nefa mba maniry hoe mba hanana baka ny zanany de tsy hijanonao anaty bozaka sy fotaka ao foana fa mba hiakatra goudron de inona zany ny zavatra nataon'ny maire rehetrarehetra tam'izany niakatra taty amin'ny ministère ny éducation nationale izy de hoe asivo lycée ao aminay asivo lycée tamin'ny 2024 io resakaresako de tam'izay fotoana zay atao manjakandrina atao be lycée indrindra teto Madagasikara satria tam'izay za proviseur atao amin'ny lycée Atsalalina zay le fitakin'olona zay le resaka statistika sy ny budget iomanana amin'ny fitombon'ny olona zay tokony hianatra zay tsy za tsy miteny hoe tsy miomana fantatsika zay fa ny toekarentsika zany tsy homanitsika anohatra an'izay sy andamina an'izay fa rehefa tonga olana io de lasitsika mandondona atao amin'ny banque mondiale rehefa tonga le olana zany aorinan'le tolom-bahoaka tam'izay de aka reo ne tsy maintsy ampianarana ny zanaky ny malagasy ny zavatra ny resahana tery amin'ny kianja hafa fa rehefa tonga am'izay le réalité ny tady lycée daholy ny akabeazan'ny commune rehetrarehetra teto Madagasikara de mazava ho azy fa tsy maintsy hitombo ny maître Fram sy ny sisa sy ny sisa de ao anatin'izay indrindra hoe tsy mahafapo anareo ve zany etsakilany ilay fampiakarana zay nataon'ny fitondram-panjakana am'izao fotoana raha ny fahitanareo azy raha resaka fahafapo no resantsika eto hoe nanome ny fanjakana isaorana aloha ny fanjakana fa nanome hatram'izay ne tsy nisy nanome zareo ary zany mba nanome hatreto aloha zany ny zavatra nomendry zareo zany de ny indemnité de logement indemnité de logement ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra fa tsy efa mahavaolana ve zay ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra io ny tiako tenenina am'izany ny tolona le nataonay teo zany tokony mba hitehaka kosa mpiasam-panjakana rehetra hoe raha tsy nanao an'iny ny mpampianatra mpanabe
de tsy niakatra ny indemnité de logement na tsy nitolona zareo na tsy niteny de nahazo avokoa ne zany izy rehetra fa ny indemnité de cré sy ny technicité ho an'ny io mbola ny indemnité de cré fa nyresahan'ny filoha hoe ho azonareo io fa ny technicité maromaro ny revendication zay ny mahatonga ana miteny aminao hoe zany moa zany efa resaka syndical zany resantsika zany fa atsidiko kely ihany fa tao anatin'ny reny a izahay tam'izany tena nijery hoe ahoana ny atao mba misy fiovanana kely fotsiny ary am'le fiainan'le mpampianatra satria raha nikaly tao an'le fiainan'le mpampianatra any mirefarefa amin'ny tany ahoana no afahany manao ny asa ny ankalalana tsy teritery ka eto tsy hoe tsy afa-po zahay amin'ny nomeny fitondram-panjakana fa eto any resaka eto a crise sociale averiko foana moa ve ny indemnité de cré sy ny indemnité de logement zay omena tonga de amany crise sociale sy le teneninao tsy hoe tetroany ny voantsika izy ny banque mondiale zay indrindra mantsy hoe inona mahatonga anareo zany hivelatra kokoa fa tsy nionona tam'izay ny mahatonga anay hivelatra kokoa ho avy ny concertation nationale ao anatin'io concertation nationale io zany a tena mila atao vaindohan-draharaha mihitsiny a zay le hoe fanamboarana ny fanabeazana rehefa mitena ao fanabeazana aza mijanona am'le intelligence littéraire sy l'intelligence scientifique fotsiny ianao fa misy ho any intelligence sport misy ny intelligence culturelle ao anatin'ny intelligence sport misy an'ireo mpanao sport rehetrarehetra ny arts martiaux ny sport collective ny sport individuel reny forme d'intelligence daholo zany rehetrarehetra zany fa aza feranao fotsiny le izy idinao anatin'le intelligence littéraire sy intelligence scientifique le développement ina moa le famelabelarana amin'ny maha-olona zany fa tena le fanabeazana rehetra amin'ny akapobeany mihitsy a no mila omendanja ary atao vaindohan-draharaha fa isika ne jereo anie ny constitution antsika ny tsy haiko article 23 angamby izy zay le milaza an'le hoe accès à l'éducation hoe maimaimpona ny fanabeazana sy ny sisa sy ny sisany accès à l'éducation fa tsy préciseny ao hoe éducation inona le izy éducation sous forme de l'intelligence scientifique littéraire sa inona daholo ny forme d'intelligence à éduquer de inona daholo ny connaissance à transmettre azonao le zavatra tiako resana fa teneny fotsiny éducation de ny ao an-tsain'ny olona moa zany de io sekoly io fotsiny menina ny ao an-tsain'ny olona de université de zay ihany nefa tsy izay ihany tsy izay ihany no mitondra fandrosoana fa mila jerena daholo a ny endriky ny fanabeaza hitanao zao ohatra zao hoe misy olona manana perception sy capacité hafa mihitsiny ao anatin'ny antsoina hoe intellect dans les mondes subtils ao amin'ny tontolo tsy hita maso any an-dafy zao a efa misy ny université ésotérique zany efa manomboka mandeha am'zany ny fikarohana am'izao fa tsika zany am'izao mbola heverintsika fa rarahany devoly le izy a kanefa an'io a c'est une science ohatrany science rehetrarehetra azo anaovana étude azonao le zavatra ka azo ampiasaina azo anatsaraina mpiarabelona ohatrany zavatra rehetrarehetra ihany raha omena antsy ianao a raha mononao olona izy de mahafaty olona fa raha andidinao antsy anaovanao steak izy de hainao zay mampiasa azy ohatran'izay koa le fahalalana zay de inona zany midingana ataonareo mba hahatongavana ao anatin'izay hoe ilay fanabeazana le mpanabe ranoray mihitsy no tafavoaka sy ho tonga any anatin'ilay hoe tena tanjona tena petraka arak'ilay fanazavanao teo hoe fanavozana tena izy ho an'ireo mpanabe mihitsy midingana voalohany aloha inona taonay iny nanao conférence de presse zay ampalalana ny olona aloha hoe orim-panabea mifoaza am'izay anao fa tsy crise post électorale akory ny zavatra misy eto tsy hoe kory hoe premier tour de vita na deuxième tour mbola tsy vita tsy zay fa nidina teny tsisy mpitarika ny tanora ary inona ny ilain'ny tanora ny fanabeazana zay misy koa tanora zay efa misehatra hoe afaka miditra koa fa efa nandray ny fahalalana rehetra izy afaka manabe zany hoe vao miresaka tanora tsika de ny mpanabe rehetra ny sakaizan'ny tanora
vao miresaka ho atsika sosialy a de dikan'izay zany a le fahalalana sy le fahaizana hoentsika mamolaka an'le tantsika tonga fandrosoana mihitsiny eo zany ny tena sakana zay foana azadino zay rehefa miresaka tena crise sosialy tsika miandry ny ina moa miandry ny karanotsika ohatra tam'ireny tamin'ny covid-19 andeha haka ny vaksiny ony fa sahirana amin'ny fanjakana tsy manana fitaovana hoe ahoana ny conserve fanabeazana daholo zany rehetrarehetra zany miandry zao rehetrarehetra zao ka mila jerentsika tena tsy amavantsika amin'ny fanabeazana za zao tena malahelo mihitsy mahita an'le professeur le hoe nyresaka izy resaka tsy miroro hoe reo baril de pétrole nyresaka pétrole lourde zany izy hoe azotsika amboarina ne io izy izy hitanao zany fa efa mamme piste ne zany na ny mpampianatra pikarika hoe zao ny azotsika atao hoe fa inony le hery tsy mivondrona tsy mivondrona ny herin'ny mpanabe rehetra amin'ny sehatra rehetrarehetra amin'ny fanabeazana mihitsy ho resahako inona mety mahatonga an'izay hoe tsy mivondrona lay hery ny antony mahatonga an'izay aloha ara-tantara hatram'izay a ohatrany efa voapepy foana le mpanabe ianao zany raha ohatra hoe tratrany isan'andro zao de fanabatiana foana anao ramseda agnino ampianatra de aninony hitanao manaova business manaova politika miasa en finance manaova piasany etra azonao zany rehetrarehetra zany ao anaty fiarahamonina zay ny indraindrain'olona satria le arena amin'ny olona zany efa lasa le vola le fiara reny zany modely am'izao fa raha ianao zany raha ohatra ka hoe mpanoratra ianao tadidiko tsara mihitsy tamin'ny barea tonga teto reny tena nitsenainana naketriketrika fa tonga teo amin'ny quart de finale fa nisy professeur teny amin'ny université champion du monde de mathématique fa na olona ray ary tsisy nitsena azy eo zany mbola hitana taratry le hitanao mbola tsy ao anatytsika mihitsy zany hoe io fanabeazana io ane no tena mahatonga tsika mandroso hoe na le vahoaka ary tena sous-estimen'ny olona ianao raha vao mpampianatra zany raha mampianatra any amin'ny faritry savahany ianao misy mavita tsiki loatra zao mihitsy zao ve mpampianatra ozy izy ka zay indrindra le teny aleoko mivarotra lavanira eclos izy de vita ka zay zavatra resahantsika rehetrarehetra zay zany ny antony mahatonga any miantso mpanabe rehetra hoe mijoro mitraka am'izay fa ho avelatsika tena hodondrona mianakavy efa nivoté 3 io ve de mbola vadika atsika nivoté 1 ndray andeha ho aiza re ty fireneny ty hoe raiso am'izay ny ampinga ry mpanabe miainga avy amintsika io jereo daholo ne ny tokotany rehetra isaky ny fokotany zay taloha amin'ny fokotany misehatra hoe etsy ny fanaovana volet etsy ny fanaovana atao 67 ambodiny sotry nanan'izay tam'izany CAI zay ny anaran'le club tao nanana ny tao 67 nanana daholo ny presque fa reny tany rehetrarehetra reny am'izao maty avokoa satria tsy hita daholo reo mpanabe ny fotony zay mitaiza ny tanora amin'ny sport ny ataon'ny tanora zany am'izao Facebook de inona ny efa zavatra mamoa fady na io Facebook io arany misy fianarana mampiasa an'io tokony ampianarana ny ankizy any ampianarana hoe zone code de la communication zao tsy azonareo atao amin'io raha vari amin'ny klasy ambany arizona efa ampianarana an'izany rehetrarehetra zany tsy hisy ane io opa sy mibridana rehetrarehetra any ampianarana ny tokony ampianarana an'izany hitanao mitovy amin'ny olona hoe omeny ianao zany gitara ohatra de misy mampianatra anao tsy mpanabe fa malalalala fotsiny hoe zao ny antsony hoe note do fa rehefa mitanina ianao hoe harmonie majeure inona daholo ao anatin'ny gamme mélodie mameno io note do io tsy ho voavalinao zany fa tendritendrenao fotsiny io ohatran'izay koa ny ankizy zay ampianarina an'io Facebook io fa rehefa ampianarinao anazy hoe inona daholo ny rehetrarehetra mety ampiasaina amin'io réseaux sociaux io misy ny réseaux sociaux LinkedIn ampiasaina amin'iny zany Facebook ampiasaina amin'iny zany mailing toninina ianao mampiasa an'izany rehetrarehetra zany raha ampianaritsika ny zanakitsika zany rehetra zany any ampianarana minoa ianao fa miena nisan'ny tanora mibiridana sy miteniteny foana na miteny ratsy
zany hoe misy akony ratsy am'ilay fiarahamonina malagasy ve zany ilay fanabeazana raha ny fijerinao azy? Tsy le fanabeazana ny misy akony ratsy fa le tsy nanabeazana ny le tanora mihitsy ny misy akony ratsy. Mbola tsy nibeazana ane le tanora e. Le tsy anabeazana anao zany mahatonga anao manaonao foana fa tsy le fanabeazana akory ny mampanaonao foana. Tsy haiko na azonao le zavatra tiako tenena. Zay le izy zay. Ka eo indrindra hoe raha ho anareo manokana ve zany tokony ampidirina ao anatin'ny fandarana mpampianarana sa hoe ahoana ny fomba atao zany mba ahafahana mifehy an'ilay fiarahamonina tsy hoborioka manoloana ny zavatra tahaka an'ireny? Enao zao mpanao gazety enao, mianatra ny code de la communication enao, fantatrao daholo hoe tia ny lalàna, zao ny azoko atao, zao ny tsy azoko atao anatiny ianao manjery, de mametraka fanontaniana aminao a mety ary ve zay sa tsy mety amin'ny asany ianao manjery. Mazava ho azy fa avalinao mety zany mba tsy hifamalina, mba tsy higadragadrana fahatany. Tsy zay? Mba tsy hoenjendry zalahy amin'ny cybercriminalité ka mivaliny zany de tsotra hoe tena ilaina tokoa no mampiditra an'izany zavatra rehetrarehetra zany fa saingy zao tsy maintsy atomboka aloha amin'ny fiantsoana. Azonao miantso ny mpanabe hoe inona ny zavatra. Tsika sy anao zany mantsy efa miditra any amin'le détail e. Azonao fa ny anahy ny asongadiko eto foana hoe tsy tafavoaka tsika raha tsy voabe mandray fahalalana tena izy. Tsy ho tafavoaka tsika raha tsy zay. Zay ny tena tiako asongadina mandritra an'izao le émission atsika zao. Ohatrany hoe taitra tampoka tamin'ny torimasony zany ny mpanabe raha mihaino an'ilay fanazavanao inona mety ho antony? Ohatrany hoe milaza ianao fanatory ny mpanabe raha am'izany tenanao zany. Ny mpanabe tompoko tsy matory zany amin'ny 5 maraina zay de efa mifoha miomana manao préparation andeha ho any am-pianarana. Tsy mbola natory zay hatramin'izay miditra amin'ny fito zay tsy tara mirava amin'ny enina. Ary tena matianina amin'ny mpanabe. Tsy taitra tampoka izahay, efa nifoha foana izahay, efa miteny foana izahay ao anatin'io fiarahamonina io. Fa na ianao ary ne zao hoe taitra ianao tamin'iny conférence de presse iny tamin'le zavatra nyresahako toe-draharaha politika le izy de teo ianao vao nikitika anahy fa izay mpanabe efa taitra foana ary manao zavatra foana fa ny fiarahamonina mihitsy ho ano averiko ihany no mihevitra fa efa tsisy ilana azy tsony zany hoe ho beazina zany. Le olona mihitsy ny diso amin'ny fomba fisainana e. Hitanao misy olona zany mandeha des chevaux de mieritreritra foana izy hoe ao anaty MiG 21. Ohatr'izay zany le zavatra misy eto amin'ity Madagasikara ty. Ary zay hevitra diso zay sady efa diso le izy no mandainga amin'ny tenan'le olona. Raha misy olona anankiray ao anaty firenena anankiray zay tena mihevitra fa tena hoe atao mirefarefa amin'ny tany io fanabeazana io amin'le endriny rehetra le niteneniko teo iny ka mieritreritra izy hoe ho avy io fandrosoana io. Zay le olona hoe mieritreritra ao anaty MiG 21 izy nefa mandeha de chevaux. Le toe-tsaina mihitsy le zay mpanabe efa taitra foana zay. Na amin'ny asanay sy amin'ny zavatra rehetra zay ataonay efa taitra foana. Fa ny tena manahirana ary satria efa tsiniavy olona rotraka na député io na inona mitsofoka daholo mibaiko ny chef Sisiko hoe ataovy an'izao affecté ihany nefa olona tena miasa le mpanabe fa vao miteny zavatra fa hafa mamaly de tsy mety zany nefa ao anatin'ny asany izy no miteny. Zay mahatonga na miteny aminao ny mpanabe efa taitra foana ary ny mpanabe efa te hanao zavatra foana. Raha nandray andraikitra ary ny mpanabe hatramin'izay manino tsika mbola tafajanona amina toerana ohatr' zao foana? Io le fanolazaiko aminao teo hoe manino tsika ny tafajanona amin'ny toerana ohatran'izao foana. Betsaka loatra ho a le fanapa-kevitra ara-politika eo misehatra ny fanabeazana fa tsy avelan'ny mpanabe mahafantatra azy no misehatra ao anatiny io. Za tsy te hitantarana ny iresaka zao ny momba ny menina samima manadiady tena marina tokoa fa betsaka loatra ny resaka décision politique fa tsy mena sehatra ny tena hoe teknisianina. Za tamin'ny voalohany ny eritreritro manokana tamin'ity fanavozana ity de hoe rehefa oravana daholo ny androm-panjakana rehetrarehetra de ny doyen le plus gradé, le plus expérimenté io no aroso atao ministre. Azonao de io manangana ny staffiny de reo am'izay rehefa avy eo manontany ny arbre problème rehetrarehetra
de de avy eo a mamaliny aty amin'ny aty fotony zany mameny solution rehetrarehetra de reo le plus gradé reo tsy karamaina ohatran'ny ministre fa io karaman'io ihany ny raisiny a zany hoe tena le resaka politika zany eritreretiko hoe ho asorona mihitsy a fa hoe andeha amin'ny resaka teknika zay ny eritreretiko tamin'ny voalohany a tamin'ity fanavozany ity diso fanantenana zany ianao tsy diso fanantenana akory a fa mbola ho avy ny concertation nationale engane mba am'le concertation nationale tena mba avany fotony mihitsiny fa tsy hoe efa misy boky avany de arotsaka fotsiny hoe ino izy zara efa niratsaka paravany fa tonga rambo fa miala daholo engane mba tsy ho izay le izy a hitanao zany hoe mbola tsy diso fanantenana fa mbola mananteny zay zany le atson'ny frantsay hoe zay le olona hoe imbécile l'espoir fait vivre les imbéciles manantena foana zay manantena foana izahay satria nahoana iverimberiny eo foana io crise io raha tsisy fanantenantsika zany fa iravoravo-tanana de iainao anaty crise eto zany androdana de ho aiza ndray ahoana zany fomba ianona n'lay mpanabe any fotony raha ny fomba fahitanao anazy mba tena hoe hitondra vokatra tsara mba ho vahaolana ilay fanavozana zay tanterahana ny fomba hanaovana azy a ty moa zany efa traikefa tamin'ny MMI mpanabe manova ifotony ny zavatra nataonay tamin'izany zany a de mandeha isaky ny sekoly milaza ny zavatra tsy mety sy ny fitarainana de iny miakatra de mitambatra am'izay le fa tam'ireny moa resaka syndical zay ny zavatra nisy fa ny am'ty ndray mitoraka ty zany a tena le fanabeazana amin'ny akapobeny mihitsy amy sehatra tsirairay any zay zao teknika anankiray zay a mety izy koa mifanjakana hoe afaka manampy anareo zay tadio tsara nefa zany fikaonan-do zany a mila apport logistique zany mila apport budgétaire zany azonao zany de mazava ho azy fa mila ressources humaines koa zany de tsy olona rehetrarehetra zao akory no afaka andeha ao fa ressources humaines les gens concernés les bonnes personnes à la bonne place mila zany fikaonan-do-pireneny zany a de zay zavatra zay zany a no ampiasainay izahay ne ao anatin'ity génération mpanabe manova fa hoan'ny fanovany ty mifandray amin'ny mpanabe rehetra manerana ny nosy mivory ny any de miresaka hoe zao ny miainga avy aty aminay zay tsy mialonjafy zay tsy manakana an'izy zay tsy manana problème amin'ny syndicat araky ny teny resatsika moa lasa atao am'le intelligence littéraire scientifique le enseignement général sy technique foana fa tiako hivelatra kokoa le izy fa izahay mpanabe de zay mifandray zay mifampiresaka izahay de misy commission any amin'ny rehetrarehetra any mandinika sy manome hoe zao ny olana de zao ny vahaolana de aravony iny zany hoe le ilay taoko hoe sosokevitra avy any fotony ve angonony zareo de alefa ty aminareo sa any anatin'ny concertation hoandro zareo no mamoaka lay izy réseaux sociaux existe zay zao le fampiasana an'le réseaux sociaux tio rehefa mandravina ry zareo de akariny fampiantso telefôna ne misy zany hoe ny fomba rehetrarehetra anaovana ny communication zany misy solotena rehefa mivory de miakatra ny solotena tonga avy any amin'ny faritra misy avany Fianaratsoa misy avany Diego misy avany Ambilobe Ambanja misy amin'ny Cisco mazava ho azy eto Antananarivo ny Cisco manodidina de tonga de mikondo de raha bangoko tokana zany hoe inona zany ny point tena hitanareo hoe essentiel ahafahana manome lanjan'ilay fanabeazana ary ny point essentiel ahafahana manome lanja ny fanabeazana aloha ny éducation qualité zany za mbola mahasamy laza fa mbola tsy ao ny éducation qualité de ny qualité de vie des professeurs marina ny teninao teo fa nahazo indemnité de logement sy ny sisa fa io zany
tokony mbola misy fanatsarana foana azo atao. Ohatra Fanatsarana foana azo atao. Ohatra, marina fa mbola marefo ny toekarentsika am'izao mbola sarotra. Efa le niteneniko anao tamin'ny voalohany teo tamin'ny première république ane ny rémunération ny mpampianatra zany a, ny mpanabe zany moa zany a, tadio tsara fa sady référent zany majoran zay aza adino zay. Zany mbola sarotra zany ny am'izao a, fa zay ny tena tanjony. Zay ny tena tanjony. Raha voasoratra ao anaty constitution moa zany vao maika tsara. Am'izay fotoana zay a, tsy mila migrevy tsony ny mpanabe, fa rehefa misy mitakika miakatra ny azy de miakatra automatika koa ny azy. Zay mampa-référent et majoran les salaires. Iverenako ihany zay resaka génération mpanabe ho an'ny fanavoazana zay rehefa avy eo fa somary hiditra kely any anatin'ny resaka détailna fampianarana raha zavatra tsikatra eto Madagasikara ohatrany hoe somary ambany letan'ny fampianarana any amin'ny sekolim-panjakana raha mitaha amin'ny sekoly manokana na ny école privée, inona mety ho antony mahatonga an'izay? Disoko tanteraka ianao am'izany nefany. Disoko tanteraka ianao am'izany. Raha mandray fotsiny ao amin'ny lycée moderne Pefilo ny lycée moderne Pefilo zany nataontsika hoe amin'ny resaka taux de réussite zany mandrombaka ny laharana voalohany aloha eto amin'ny Sisikô-Tanaville. Raha mandeha tsika any amin'ny EPP sy any reny mitsirika kery 100% daholo ny résultat. Mba rehefa tonga amin'ny rehefa mivaly ny fanadinana de nareo mpanao gazety mba tetezo kely hoe, mba tetezo kely ny CEG de ny lycée fa affirmation gratuite ny ianao zany. Tsahako miteny an'izany satria ao anatin'ny fanabeazana no miteny anao. Io le teneniko anao mpanabe hoa efa mifo foana amin'ny fito maraina zay de efa ampianarana de efa mampita fahalalana. Ary ny any amin'izany sekoly tsy miankina zany anie mpampianatra avy aty amin'ny fanjakana ihany le tena manana an'le traikefa no mitazona ny classe d'examen ihany. Dikan'izay zany a, ny kalitao amin'ny fanabeazana aty amin'ny public ary ny tsara. Firifiry moa ny école privée am'izao no mikatona amin'io mandoa écolage io ny ray aman-dreny de ratsy ny taux de réussite. Nefa io koa inona amin'ny mahatonga an'io? Tsy afaka BPC seconde ohatra avy aty amin'ny lycée satria BPC seconde zany amin'ireo lycée reo any amin'ny io concours toerana iadivana any amin'ny 14-15 de moyenne any zao ohatra ny lycée moderne Pefilo vao tafiditra ao ianao. Ny eny amin'ny lycée Galeny eo amin'ny 12 sa 13 eo ambonimbony de hitanao le ankizy le afaka BPC reny fotsiny a satria tsy tafiditra amin'ny lycée reny no vao ray aty amin'ny privé. Zay ny teneniko aminao na le niveau an'le mpianatra ary de efa tsy mitovy. Ho aminao ve zany tokony jerena manokana mahakasika ny sekoly firoborobon'ny sekoly tsy miankina eto amintsika? Maniry ohatry ny anana izy io. Ka zay indrindra. Ao anatin'ny sekoly tsy miankina no ahitanao zany hoe mitambatra ny classe de 6e sy 5e fa tsy ampy ny effectif de tsy ampy ny vola andoavana ny karama amin'ny mpampianatra amin'le écolage. Betsaka ny manao an'izany. Atambatra aloha zany ny série C sy ny D aloha fa vitsivitsy ny isanareo. Za koa ne nisehatra tamin'ny sekoly tsy miankina tamin'izany fotoana zany nampianatra tamin'ny sekoly. Fantatro mihitsy ny aretin'ny sekoly tsy miankina. Mila tena nisy fotoana tamin'ny fitondrana teo aloha ny subvention zay fa tsy naharitra. Ilaina mihitsy reny anampiana ny sekoly tsy miankina. Satria raha ohatra zao tsika ka miresaka am'izao de lasa ohatra miresaka neny fanjakana fotsiny. Fa ny olanao ane be da be. Misy ny sasany hoe ty tena institution sekoly be ty raha tena vorombe matavy kely atody ozy ry zala. Nefa mahazo fahazahoan-dalana misokatra izy asy izy. Io zany misy koa le exploitation an'le mpampianatra. Hitanao exploitena le mpampianatra lasa atao bizina le ina moa hoe le fanabeazana.
adino ny mampahasa masina anazy hoe alohantsika aloha manambola odina de ndotsika anao sekoly fa io ne tableau sy lacré table bon fotsiny de karaha maitsika 25 000 par heure eo le mpampianatra atao vary masaka eo de alaina mpianatra eny amin'ny université de atao chargé de cours zany ny any amin'ny sekoly tsy miankina zany misy an'zany any fa ianao masy teo zay ny teneniko hoe disoko any zavatra teneninao zany tena disoko de zay le mahatonga ana amin'ny resaka hoe tsy avy mpampianatra ihany ve zany le fahadisoana ho an'le fanabeazana raha izay zavatra zavainao zay zany miaiky fa misy fahadisoana avy aty aminay mpampianatra hitanao fa tsy miaro tena mihitsy ne za io fa milaza ny zava-misy io zay mahatonga amin'ny teny hoe ivondrina ary ve tsika sa ho avelantsika am'izao ve io crise sociale io zay ne niantso nataoko teo tamin'ny voalohany tsy miaro tena mihitsy ity zavatra ataotsika ity zany tsy débat politika ka miaro antokona hoe nampandrosana fa tena olana tena misy ty eo anatrehan'ny fanabeazana de ho ajanontsika amin'io ve ho zany io niveau T3 io zay ny etsona ianareo mpanabe tongavinareo mivondrina eo amin'ny génération mpanabe manova ho ifotony za miny fa mpanabe zany manana conscience professionnelle daholo zany ary tsy amadika tanindrazana mihitsy zany na hoe andeha mandalitra amin'ny vahoaka malagasy ka hoe andeha ampianatra hoe ray ampiana ray mira zato tsy hanao an'izany mihitsy ny mpanabe mandrakizay fa ny mpanabe zany mora tonga saina ary malala ny tokony ataony zany le anarina somary nanaitra kely ihany lay hoe génération mpanabe ho an'ny fanavoazana inona ny mety natonga lay hoe génération satria ny fantatra mantsy hoe Gen Z ave de totany amin'ny génération ho an'ny mpanabe sa ho inona natonga lay jeune satria zao ny antony rehefa nidina teny an-dalambe ny Gen Z tendry zareo zay mila jiro mila rano de nivadika am'izay le fitakiana hoe zay mila fanovana mihitsy ao anaty fiarahamonina tsy mety tsony zao tsy tokony fahantrano ohatr' zao sy fahadondronana ohatr' zao sy ny tsy fahalalana ohatr' zao fa ataony vahiny foana ny manjaka eto amin'ity tany ity tadio tsara fa ny vahiny nahazo fahalalana tsara kalitao tany ivelan'ny tany sady manam-bola izy azadino zay de zay zany natonga ny nainy safidy hoe rivotra efa mitsoka avy any amin'ny Gen Z ty zavatra ty ndo raisitsika io rivotra mitsoka io fa tsy ny Gen Z irery ihany no tokony apita ny afatra fa isika mpanabe koa tokony apita ny afatra azonao hoe matoa misy zao crise zao de miainga avy aty amintsika ny vahaolana ka raha miainga avy aty amintsika mpanabe ny vahaolana de ndao tsika hitambatra ndao tsika hivondrona ndao ifandray hevitra averiko ihany fa ny fanabeazana resahana eto averiko aminao ihany sao de le enseignement général sy technique zay foana no anatin'ny sainao fa le amin'ny fanabeazana amin'ny endriny feno rehetrarehetra zany zay le zavatra resahako zay de zay no natonga ny hoe allo ataotsika génération io fa rivotra mitsoka ty resaka génération ty ny zava-misy nefa ny am'izao araky ny lefa le nyresahako tam'le interview iny any ka zay indrindra vao saika hidirako hoe ohatry lasa ohatry ny fampiandro zany tsika ho anatin'la izy ianareo zao zany vao manomboka hoe ndao tsika ndray andraikitra ndao hitambatra tsika treto ohatriny hoe ohatry ny fanombo fanjakana tsy vao manomboka ho azy zay averiko foana ny mpanabe ho efatra am'izay nefa nanao an'izay hafa fa le fivondronana zao vao tazana hoe zao vao misy zay mpanabe mivondrona foana hatram'izay ka etreretinao tsara raha ao anatin'ny salle de classe ray samy anao zay saim-patany tsisy fivondronana aiza ny afaran'ny ankizy ao anatiny zany travail d'éducation zany hoe travail collectif zany samy mitondra ny anjara boriky ny mpanabe tsirairay dikan'izay zany efa mivondrona foana ny mpanabe fa o misehatry ny asa izy no mivondrona azonao fa ity ndray mitoraky ty kosa zao ny zava-misy kosa ary nidina teny an-dalambe tsika mitaky jiro sy rano de mitady fanovana eny hoe de aveo tratrany antso-jay tratrany amboletra sy ny fangejana de hoe tena tsy afaka anova fa mila fiarovana ary zay de nidina vany ary zany ny miaramila ny kapisady mpanabe tao anatiny tao daholo ny rehetrarehetra ka ny mpianatra ny mpanabe tao de rehefa nidina zany de hoe
arovy zahay fa andehanao an'ity fanovana ity zany hoe raha ny tena marina zany a midina andeha hiaro a no tena antondiany miaramila zany fa ny fanovana kosa tokony miainga satria zay le teneniko hoe crise sociale io fa tsy crise politique io tsy crise électorale io fa ny ao anaty fiarahamonina kosa tokony an'inona izy tokony hanolotra an'le fanovana mihitsy izy avy any fotony fa ny zavatra nisy hoe ravana ny androm-panjakana tsy ny ravana tampoka indray de inona ny zavatra nitsanga lasa nitoy ny tantara avy eo de lasa ohatrany hoe nyraisiny reto le mpitarika atsika mpitondra atsika am'izao reto le fahefana sy le fanovana any le olona ka lasa mijery hoe ay ho ataonareo zany le fanovana fa tsy miainga avaty aminay intsony de lasa ahoana normal be satria ianao amin'ny alalan'ny ina moa teny amin'ny haute cour constitutionnelle nyraisinao hoe raisinay ny fahefana raisinay zao ny fanavaozana sy ny sisa de lasa niandry le olona hoe ry zalahy reo zany no andeha mitondra an'le fanovana io hitatsika lasa manao asany tena mpitondra hitondra fanovana mihitsy izy makary inona mitady fomba hoe ahoana ny elantsika ao anatin'izao fantrano zao a de mitady fanovana tokoa de lasa nangina zany a le aty amin'ny fototra le mitady fanovana de lasa niazoazo teo zany reo zavatra anankiroa reo fa ny porte de sortie tsy hoe porte de sortie fa ny point ternaire an'io troisième point an'io mbola misy réconciliation nationale fa raha miazoazo ao fotsiny reo hoe ny ato tsy mandray an-tanana ny ato nefany a hoe ataotsika ty fanavaozany ty azonao le fandeha le izy raha tsy mandeha raha tsy mahita ny troisième point hoe tena ina misy hoe concertation tena izy andinihana an'le problème de mijanony eo io crise io io le concertation io zany io ny tena point de sortie io ny tena point de sortie de crise io rehefa tena manolotra ny olona rehetrarehetra hoe zao a ny avaty amin'ny jirama ohatra zao ny olana ny avaty amin'ny fanabeazana ohatra zao avy any amin'ny fotony resaka eto ny avaty amin'ny santé ohatra raha tena hoe tena vitatsika tsara io efa azo lazaina fa manao 10 pas en avance tsika ny amin'ny 5e république satria zay zavatra mipetraka eo a zay tsy mazaka anazy de tsy miditra zay tsy mazaka anazy de tsy miditra fa zay lanitsika eo ataoko mahitsy be le fanontaniana monsieur Patrick monsieur Patrick anao ny ametrahako an'ity fanontaniana ity hoe manahoana zany fahitanao an'ilay fizotra an'ilay firosotsika makany amin'ny concertation zany am'izao fotoana zao mifampiainy ve ny vahoaka sy ny fanjakana ny fahitako azy a za tsy hiteny hoe manao resaky mona sy ny marenina tsy izay le zavatra misy fa mifampiazoazo araky n'le tantara le nyresahako teo hoe tato miteny ho avy zay tondra fiovana tato zany tonga de hoe aleo fa ataonay ny fiovana satria nahoana tonga de niraisiny daholo ny andraikitra rehetrarehetra azonao le tsy niteny mihitsy tsy nanao antso avy izy a hoe na ny fomba nitondrana an'le izy ary hitanao le ohatra ny teneniko anao teo hoe zany eritreritra hoe tao anatin'ity fanovana ty a le plus haut gradé hitanao le teneniko teo karamany any ny raisiny de io no mandrafitra ny anna rehetrarehetra miaraka ny staff zay miaraka aminy zany eritreritra an'izay azonao fa tsy nieritreritra hoe karama ministra ihany ny avantage ny avy tsy nieritreritra an'izany tena tsy nieritreritra an'izany ka zay no mahatonga an'le olona hoe lasa ny fampiazoazo ny fanjakana sy ny ina moa zany sy le vahoaka io le teneko hoe le olona le tena concerné rehetrarehetra am'le fanovana za tena mino fa reny fivorina misy any hoe fivorina atao any ministera any karazana ohatrany hoe dinikasa kely anaovana an'io any fa tsaratsara kokoa am'izay ngamana asainao mihitsy ny ministry ny fanavaozana hoe efa manino ty daty ty ny miembitra lava fa manakambary izy am'zany zavatra rehetrarehetra zany fa ny zavatra hitako fotsiny za tsy hiteny hoe tsy responsable ny citoyen malagasy responsable izy matoa mila fanovana matoa sa maty midiny amin'ny arabe zany fa hoy hoe lasa ohatry ny teritery le fisainantsika fa
tafiditry le hitanao le fofopofona politika vao misy olona anankiray miteny de izany eo ambadika io izany any zany rehetrarehetra zany lasa contrainte daholo tsy afaka miteny ankalalana zay miteny de eo koa le tanora am'le forano mafana rehefa miteny de provocation be am'le olona mpitondra zany azonao zany hoe mila zany rehetrarehetra zany mila coordination daholo zany rehetrarehetra zany mila stratégie daholo zany zavatra rehetrarehetra zany hoe ahoana no atonga ny acteur avy aty am'le vahoaka le miteny hoe zay mila fanovazana sy ny acteur avy ato amin'ny fitondrana ato tonga ary am'le concertation ary mametraka an'le paikady tsy teritery io tsy misy kajikajy indray io hoe sao de mety irotsaky ianina na ianina amin'ny 5e république fa tena tsy teritery fa tena le firenena mihitsy ny jerena ahoana ny ametrahana an'izay zany koa mbola dinika anankiray zany ka zay mihitsy le fanontaniana tiako apetraka hoe ahoana ny fomba atongavana am'izay ary zany ampiravina ny olana hoe ny fanjakana miandry ny vahoaka miandry ohatra ny fampiazoazo zay tsy efa hitanareo ve io ataon'ny génération mpanabe ho an'ny fanovany io mbola apetraka ao ihany le fanontany iny efa izy ne io ataonay io io ny fanaovana anazy io ny fialana an'izay zay ne libre tsisy maniraka zay manao an'izao fa tena ho an'ny fitiavana tanindrazana sy ho an'le fanabeazana tsisy mpanao politika manoana tsisy mpanao politika tena miteny aminao fa vola paosinay tsy paipaikanay ao anatiny ao manao an'io zavatra io raha tena manao an'izany daholo ny isaky ny ministera tsirairay avy sy any amin'ny fokotandratra ahoana raha ngaty tamin'ny 91 vitatsika ny nanao tsy paipaika de koba nohanina tao nandiniana ny raharam-pirenena de tsika ankehitriny lasa miandry ny banque mondiale nanao financement hoe zao ny budget ilaina amin'ny concertation io na zany rehetrarehetra zany ary zany zay le teneniko efa atoronay efa atoronay mpanabe io ny lalana hoe io ne vitatsika miainga avy amintsika ataotsika mpanajana io mifanampy ny ataotsika eo fa tsy mifanenjika hoe inona le olana de mandeha hitanao tsy mila vola akory zany na WhatsApp na Facebook mivory ihany de tia ny firahekevitra avy aty aminay raisiny avy aty amin'ny fobe mandefasina reo solotena de mandinika de avy eo zay miara midinika am'izay ministère concerné za zao anatin'ny lohako ao tena mampalahelo anah mihitsy ty hoe ny ao anatin'le sehatra le teneniko nao teo le art et culture ohatra hoe ny olona peintre théâtre sy ny sisa reny olo reny tsy misy cadre sy catégorie amin'ny fonction publique tonga am'le fitenenana hoe l'art ne nourrit pas son maître à Madagascar l'art ne nourrit pas son maître à Madagascar Etienne Rambotina na Bobola no miteny an'izany tamin'izany anatra gitara satria zao tsy misy structure mazava io anina io zany tsy le olona hoe na diplômé onina tsy le hoe catégorie zao ianao na cadre zao tsy ao anaty fonction publique io tamin'izany fotoana zany rehefa niresaka zay sy tompoko lahy Solofo José tamin'izany fotoana zany zany ozy izy ry zandry nianatra théâtre et art dramatique fa lasa prof de philo izy satria tsy ao anatiny hitanao zany be da be ny ka ohatran'izany be da be ny ka ohatran'izany zany mila dinihana daholo zany reo mpanabe zay misehatra amin'ny tontolo hafa reo raha afaka baky izy ohatra maninona ny tsisy ny université am'izany maninona ny aty amintsika tsy misy an'izany école de sport de haut niveau zany ohatrohatry zany nefa nabeazana daholo zany fa maninona mijanona fotsiny atreo amin'ny hoe nanao gym de ao anaty club de atreo ihany zany mila dinihana daholo zany tsy fantatrao fa ny tetibola mpanjakana ao Brésil ny mpanao baolina kitra ny tena nisamy mampiditra azy fa nabeazana daholo zany rehetrarehetra zany zay le intelligence sport zay ho anareo zany hoe tena fototra farany toe-karena sy ny fampandrosoana ny firenena ny fanabeazana zay ny mahatonga an'le slogan anay hoe mpanabe kitro ifagnaran'ny rampitso zay ny mahatonga an'izany azonao tsara mihitsy le izy zay mihitsy
iny ary mamaraparana fandaharantsika mizakazaka be ny fotoana inona fa misy ny afatra ho an'ireo mpanabe namanareo a manerana faritany satria mety maro manaraka ny fandaharantsika ny mpanabe amin'izao fotoana zao a ho anareo avy eo anivony génération ny mpanabe ho an'ny fanavaozana. Ny teny famaranana de tsotra e. Tanindrazana sy firenena iarahamanana ty a. Raha rendrika ty fireneny ty de tsika rehetrarehetra no rendrika. Afa kely tamin'ity indray mitoraka ty. Tsy crise post-électorale akory ty na hoe crise hafa toy ny nisy teo aloha ka alamina ny Dakar fa tena crise sociale. Tsy nisy nitarika fa samy natsapa fa misy aretina teto amin'ny firenena, aretina mofantrana, jiro sy rano avy ary de tsy voafehy atsika. Ka ndao a ivondrona. Indrindra fa miantso ny mpanabe rehetrarehetra. Nareo ny kitro ifaharan'ny rampitso. Nareo ny mamolavola ny tanora. Nareo mihitsy no mametraka ny fahalalana sy ny kalitaon'ny fahalalana sy ny fahaiza-manao anatin'ny sain'ny vahoaka malagasy na ny citoyen zany. Miainga avy aminareo zany ny socle, raha zay ny ilazana azy amin'ny teny vahiny, ho an'ny fanovana. De misaotra ho an'izay nanaraka ny fandaharana, misaotra ny teknisianina de misaotra anao koa. Namana ny resadresaka ny tafatafa amin'izao fotoana zao a momba ny fanabeazana. Mino aho fa hipaika any amin'ny rehetrarehetra any zany. Mba tsy eritreritra tsontsika hoe olona ao anaty 2 chevaux nefa mandeha MiG 21. Mieritreritra hoe mandeha MiG 21 nefa mandeha 2 chevaux. Makasitraka Monsieur Patrick nanaiky ny fanasana tamin'ity androany ity zava-dehibe zay indresantsika zay a satria raha zavatra tsikatra tokoa aloha de hoe lasa anjorom-bala sy amban-javatra ny resaka fanabeazana ho an'ny eto Madagasikara ary isan'ny antony mahatonga ny fikorontanana ara-piarahamonina satria zavatra tsapo zany a amin'ny alalan'ny fanangonam-baovao sy ireo vaovao voaray sy ny fanadiadiana atao iny anivo ny fiarahamonina eny. Manan-danja tokoa ny mpanabe ary manana ny toerana maizy azy raha ho ana firenena anankiray raha tia nandroso ny firenena. Tsara-pahatsahivana antsika fa Andriamatoa andrainy Michel Patrick mpampianatra mpikambana ao anatin'ny génération mpanabe ho an'ny fanavaozana no vahiny ny fandaharantsika tamin'ity androany ity. Mankasitraka indrindra isaorana mpanaraka ny fandaharana nanaraka izany hatramin'ny farany. Mankasitraka ny teknisianina veloma tompoko.